Fifaninanana iray sampirenena enina no vitandre andriatsitohaina amin'nyrahalahy Erika Sitojo eo amin'ny taranja fibatana Fonjamby ka nahazahoany ny fehitrisany fanamiatrika ny lalao olympika 2020 any Japon fanampanazavana Norbert Kotomalala. Fehitrihana ny lalao olympika izay atao any Japon hanomboka ny 23 jolay ka hatramin'ny 8 aogositra 2020 ry andriatsitohaina amin'nyrahalahy Erika Sitojo. Taorian'ny fikajian'ny federasion ny iraisam-pirenena ny isa azon'ny atleta tsirairay nandritra ny fananana rehetra natrehany nahazoana izy mirahalahy isa hafahana miatrika ny lalao olympika. Fandraisina lehibe ho an'ny fanatanjahantena malagasy sirehirehan'ny mpibata Fonjamby izao nahatafitana izy mirahalahy izao. Mbola manana iray volana eo ny federasiona anomanana azy mirahalahy. Dia efa mifampiresaka ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena izany no fanomanana ny azon'izy olympika izay atao any a Tokyo ary mino aho fa tsy zavatra olana intsony ny fiatrehana an'izany zao olympika izany fa miara-miasa hatrany ny komite olympika malagasy sy ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena miaraka amin'ireo teknisianina ny komite olympika sy ny ministera ary mikarakara ny zavatra izay rehetra atao mba ho fanomanantsika nio lalaongezy io. Ny tanjona moa zany a dia averiko foana ny fanatanjahantena dia tsisy mirakila ary ny ampanantena hoe ndeha hitondra medaille amin'ny azoizy olympika dia mbola tsy any aloha izany fa ny laharana tsara indrina nandehanantsika zao dia witema tamin'ny azoizy olympika farany izay ny ambony indrindra ary amin'ny vision izay nananay a atao amin'ny fibatana Fonjamby amin'ny 2028 dia izay no vision fa mieritreritra kosa amin'ny 2024 raha sitrapon'Andriamanitra sy manomana tsara ny atleta ary eto dia mametraka sy misaotra ny filoham-pirenena ihany koa satria isa izany ny fikarakarana ireo tanora manana ny atao hoe avolenta izany na ny sport de haut niveau ka mino fa mifandamina miaraka amin'ny komite olympika ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena miaraka amin'ny prezidansa ka dia mino fa io izany nafahantsika nomana ny lalao rehetra ary amin'ny 2023 mantsika ny sud des îles dia mino aho fa anana ny avolenta ireo atletantsika satria rehefa tsara fanomanana dia tsara foana ny vokatra izay izany amin'ny fanatanjahantena. Fanontaniana faharoa atao hoe lavitra akaiky ihany ny fa 23 ny volana jolay a mbola hisy faninanana ve karakarain'ny federation mety misy faninanana ihany koa hoe andraisana izy mirahalahy anjara milohany tena hoe azony any Japon? Ny eritreritra ny federation ianao sampana de Madagasikara amin'ity volana jona ty ho an'ny alterophilie bodybuilding bras de fer ary ny masoisline fa tsy ho sampana de Madagasikara izy satria ny atao hoe sampana moa zany nyjerena amin'ny maty hoe championnage dia ny champion isaky ny faritra no mandray anjara nefa noho ny mianara-pahasalamana dia misy ny atleta izay tsy afaka nanao entraînement misy ny afaka nanao entraînement dia mino fa amin'ity izay na open de Madagasikara mba iona indray zany ireo atleta antsika fa raha sanatria misy ny tsy fahafahany ireo atleta izay angamba no sakana fa raha ny fanireny federasiona dia isy fionambe indray ny fibatana Fonjamby amin'ity volana jona ity sady afakalazana ny fetim-pirenena malagasy dia mino fa andray anjara daholo ny rehetrarehetra. Mahakasika ny Rozina dia nambaran'ny filohan'ny federasiona fa mbola eo ampanaovana sy fanamarinana ny fitsitihan'ireo atleta amin'ny fihinanana fanafody mampatanjaka sy ny fikajiana nisa azony tsirairay ny federasiona iraisam-pirenena vao ho fantatra na ho tafita amin'ny lalao olympika i Rozina na tsia. Mifarana hatreto indray ary ny fampalalam-baovaontsika amin'ity hariva ity, isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray. 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.